Miarahaba finaritra tompokolahy sy tompokovavy. Ny rivodoza Brian City dia efa nizotra any anatsimo lavitra ny faritra atsimo Madagasikara amin'izao fotoana izao, izay tazana eto amin'ny sarintany. Hita ihany koa fa misy andiana front aty amin'ny faritra atsimo atsinan'i Madagasikara izay manomboka ihany koa manalavitra ny morontsiraka ary izay ahiana hifangaro na hitambatra amin'ilay rivodoza ato amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara. Noho izany tsy dia misy fiantraikany firy amin'ny toetry ny andro eto amintsika izany izy io ao anatin'ny 3 andro manaraka eo, fa hanomboka indray izany ny alizay malefaka izay hitoetra eto Madagasikara. Ny toetry ny andro izay ho tombantombanina rahampitso aloha dia hisy ny zavona aty amin'ny tapany atsimon'ny faritry ny afovoantany, hanorana malefaka ny aty amin'ny faritry Sava sy ny faritry Analanjirofo iny, ary ho tsara ny andro na hifandimby ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Amin'ny tolakandro dia mbola hitohy ho tsara ihany ny toetry ny andro, na izany aza hisy orana malefaka aty amin'ny faritry Sava sy ny faritry Analanjirofo iny, malefaka dia malefaka ny orana hilatsaka satria any amin'ny takalaka sy ny alina vao hipoitra izany. Raha mikasika ny maripana, ho tomatomana rahampitso, amin'ny maraina dia somary mafana ny andro. Hanomboka any amin'ny 6 degre ny faritra Ankaratra, 11 aty amin'ny faritra an-drenivohitra, aty amin'ny faritra morontsiraka dia manodidina ny 18 ka hatramin'ny 24 degre celsius, any amin'ny faritra morontsiraka andrefana 15, any amin'ny faritra atsimo andrefana ary manodidina ny 18 ka hatramin'ny 22 degre celsius any amin'ny faritra afovoany andrefana sy faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny toetry ny andro amin'ireo tanàna lehibe ivelan'i Madagasikara dia tahaka izao ny toetry ny andro: ny any amin'ny faritr'i Paris dia ho 8 na 17 ny hafanana ambony indrindra, any amin'ny faritr'i Milan dia 7 na 9, saika ho tsara avokoa ny toetry ny andro, any amin'ny faritr'i Bangkok no hisy ny kotroka ary dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 32 degré celsius ny hafanana ambony indrindra ho tombantombanana. Ny toetry ny andro amin'ireo nosy manodidina antsika kosa dia tahaka izao ny toetry ny andro: hanorana ny faritr'i Maurice sy faritr'i La Réunion, Anorana malefaka ny maripana dia manodidina 19 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Any amin'ny faritr'i Seychelles dia 26 31, any amin'ny faritr'i Comores kosa dia 21 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Izay ihany koa mamarana ny fotoanantsika androany mandra-pihaona tompoko.